De commandement opérationnel en anesthésie au COVID-19. Et si va tindre ici qui a mboulato en atteint des fandages en manoukana à Chania, ratsiki et omni télévision de Malagas, sini radio Madagascar, ari rayaman à enomanze, rietra, manirana ni nous, faïnsiki à manaraka meti à toandriti, ni professeur, rangia manantan, seli, tale general, msana ni tulch, arapa salamana, na fourniture de soins, merabano professeur. Fantanina Macaskel, ni Fanatatirana, ni Fitilina, Miss Ni TDR, and attested to the diagnostic rapid as in PCR, Zayato, and Ms. Pasteur de Madagascar, Taurina, ni Fayanunula, ni Fitumbo, and Leca contact, Teton Tsika, Miss Romazakaza, Kamakin, Nivunisi, SP, Mantanwe, Afakato, and Le TDR, Vesaena, Utsani, Tsaditana Fanas Varanga, Professor Macaskel, and Karazanula. Tukuna nao anse TDR izay. Ieny sotra betsaka tompoko ny fanontaniana. Ny paikady napetraka ministera hatramin'ny voalohany aloha angamba anjany hatramin'ny fisian'io TDR io no mila hazavaina mba hazahoantsika mpijery anazy eo ahoana. Ny tonga ilay TDR dia satria misy TDR karazany anankiroa izy io a. Ny TDR anankiray voalohany dia mijery an'ilay virus ao anatin'ny toe-batan'ilay olona, dia ny TDR anankiray dia mijery ny anticorps na ny hery fiarovan'ilay olona ao anatin'ny vatan'olona anankiray. TDR tonga eto amintsika io a dia ilay TDR hijerena ny hery fiarovan'ny olona anankiray. Raha dika amin'ity teny tsotsotra rehefa ohatra ka ataon'io TDR io zany ianao a, raha pozitif izy dia midikana efa nifanena tamin'ny coronavirus ianao ary efa mamorona hery fiarovana ny vatanao. Raha négatif izy zany dia midikan'izay a, dia mbola nitsingeona tamin'ny coronavirus mihitsy ianao teo amin'ny vatanao. Ny tonga ilay TDR dia nizavatra nataon'ny ministeran'ny fahasalamana dia satria misy an'ilay vol tonga teto amintsika izay nifarina tamin'ny 19 dia tsy maintsy irenyolorenona no jerena satria ny zavatra ao anatin'ny aty tsika izao any anatin'ny epidemia tsika izao pandemia no zany anarina izao fotoana izao dia ny zavatra jerentsika anatin'izay voalohany hoe ilay olona tonga teto Madagasikara ireny raha hoe efa nifanena tamin'ny coronavirus sa tsia. Dia tonga izy a dia tonga dia ilay izy mitondra ilay tsy mikarepona mihitsy zany ny jerena satria le tamin'ny voatonga ry zareo dia natao PCR daholo ihany le olona tonga teny arak'izay tratra satria raha izy tonga iny zany misy an'le tsy mikaretana ao anatin'ny vatany a dia anomboka mindry izy zay. Rehefa ohatra izy ka mitondra an'le tsy mikaretana dia natokamonina avokoa izy rehetrarehetra. Ho andreo zay tsy mitondra an'le tsy mikaretana kosa dia mandrasana kelikely le TDR misy fotoana mihitsy efa nitena ny filoham-pirenena hoe tonga le testa dia manomboka nomenomena amin'izay le olona hoe fa manomana mbola tsy atao le testa fa io hery fiarovana ao anatin'ny vatan'olombelona dia tsy hita any anatin'ny ra raha tsy aorinany any amin'ny valoka hatramin'ny folo andro any. Dikan'izay zany tao anatin'ilay folo andro ny taorina natongavan'ilay olona teto Madagasikara dia mbola tsy azona atao mihitsy ny TDR satria raha taonao anatin'izay izy a dia sura fa negatifa ny valina. Efa tapitra amin'izay zany ilay roa ambin'ny folo andro dia any amin'ilay fin de confinement zany hoe any amin'ilay faran'ilay fidohana amin'izay ilay olona no jerena. Eny fa nena tamin'ny coronavirus ary izy ve satria izay no tonga hoe misy dia amin'ny CCI vato olona maro dia maro dia maro ny testena tamin'ny TDR io hoe manao olona ny vatany ny fanena tamin'ilay coronavirus izy ve satria antony anaovana an'izay zavatra izay hoe dia araka ny vokatry ny fikaroana dia rehefa manavaka mivoakana tamin'ny vatany olona ilay anticorps dia misy eo amin'ny telo andro ka hatramin'ny dimy andro eo izy a mbola misy an'ilay virus anatin'ilay vatany. Olona tonga tety tsy inona efa tao anatin'ny efatra ambin'ny folo andro izy mihodika tsy misy symptôme izany hoe tsisy fieritreretana renyolo ireny zany dia efa sora fa narary izy. Fa ny zavatra jerena manaraka dia hoe renyolona izay tsy misy an'ilay tsy mikareta henana tsy misy an'ilay soritraretiny ireny a sody sanatria ao anatin'ny vatany misy an'ilay virus a ianao mieritreritra zay hoe negatif izy nefa sanatria misy virus negatif na positif zany a indrindra moa zany le positif ny tena important dia le olona tonga tetsy amin'ny sesey vaty zany a jereny izy ireo any izay positif dia tonga dia anatin'ilay PCR avy atrany. Rehefa ohatra ka positif ilay PCR dia manandy andrikely ny ray andro ndro andro aloha ianao a mandra-patsisiny le tsy mikaretana virus tsony anatin'ny vatanao a izay ianao valefany fiarahamonina. Raha négatif izy dia midikan'izay a efa milamina ilay olona izay ao anatin'izay. Niverenako amin'izay le fanontanianao izay zany le processus narahana. Le olona tonga eny amin'ny olona tonga dia milaza hoe andeha za tao TDR tsy afaka tao an'izany tout de suite izy.
Ireo olona contacta, zany hoe ilay olona nifanerasera tamin'ilay olona izay nanana an'ilay efa prouvé hoe positifa, ireny no jerentsika hoe ren'olo ireny ve a nandranyilay olona izy a, dia misy an'izay hery fiarovan'izay anatin'ny vatany satsia. Mitovy foana ilay izy hoe raha sanatry positif izy a dia jerena hoe misy an'ilay pese inona moa virus eo anatin'ilay vatany satsia, mba hahafahantsika mamiarak'izay aingana indrindra anyo epi inona moa io epidemia amina virus io. Maro makasika an'ilay hoe fitiliana toy ny Institut Pasteur indray, ohatra ny ahoana makasika an'izy io? Ny fitiliana momba ny Institut Pasteur indray zany a, dia inona ilay PCR, zany hoe inona ilay virus mihitsy zany no jerena ao anatin'ilay olona, ny ADN an'ilay virus moa zany no jerena ao anatiny. Inona anankiray indray a, izay olona misy soritra aretina no atao an'iny, satria rehefa misy soratra aretina ianao zany a dia jerena hoe coronavirus ve satsia. Ny antony dia tsotra kely, satria ilay coronavirus a tsisy soritra aretina manokana na hoe spesifika ahafahana milaza hoe tena coronavirus ve io. Olona mafanafana hoditra, olona mikokoaka, olona mararirary kibo, izany a ny soritra aretina ataon'ilay coronavirus a. Dia raha ohatra ka tsy jerena izy hoe tena ilay coronavirus ve satsia, dia saoty sanatria miparitaka any amin'ny olona, dia zay zany no indication na hoe ny olona afaka atao ny PCR io a. Dia izy io a ny mpitsabo efa namena ny toromarika ho azy ireo mba ahafahany miexamine, zany hoe mijery mizany ilay marary mihitsy a, manadiady a mijery an'izay notion naka contact zay nifanerasera tamin'ny olona ve satsia. Dia arakarak'izay amin'izay anaovana anazy hoe le TDR ve natao aminazy a, zay le efa Institut Pasteur no testa zay tompony atao aminazy. Andriamboto professeur, raha ohatra moa zany avy manao an'le TDR teo ny olona iray a, raha ohatra ka positifa zany le valin'ilay izy, dia ihinany tokony atao? Eo amin'izay zany jerena rehefa hoe positifa le testa rapide, ny période d'incubation zany hoe le mety ao anatin'ny vatany olona zany le tsy mikaretina aloha, dia mitombo izy a mibetsaka, dia rehefa avy eo zany manao soritra aretina nelanelany eo amin'nyeranelany izay fidiran'ilay tsy mikaretina sy ny fisehoan'ny soritra aretina izay a, dia eo amin'ny dimy andro ka hatramin'ny fito andro eo izy zany dia tokony hivoaka ilay soritra aretina voalohany. Rehefa ohatra ka tsy mivoaka anatin'izay izy, dia maka maso tsika hatramin'ny efatra ambin'ny folo andro, dia ao anatin'izay efatra ambin'ny folo andro izay zany diniana ilay olona. Raha ohatra izy ka efa nihoatra ny efatra ambin'ny folo andro, dia nidikany a efa réaction ny vatana zany tsinona no ao anatiny. Ny zavatra tsara marihana tsinona tsy hoe rehefa tratran'ny coronavirus ny olona dia tsy maintsy sempotra dia mety amin'ny réanimation no hospitalizena, fa ny ankamaroan'io zavatra io a ny fisehoan'ny aretina dia aretina maivana kely, sepa inona hoe araka ny teneniko teo mikokoaka kely, misy fièvre zany hoe misy hafanana izy, fa ny tena problema zany a raha sanatry ny vava manao ilay forme sévère izy a dia tsy maintsy atao any amin'ny hôpitaly anaovana anazy. Dia ilay olona zany raha positif izy a, dia ao anatin'izay efatra ambin'ny folo andro izy a jere ao anatin'izay hoe manahoana ny toe-pahasalamanany a afaka ny efatra ambin'ny folo andro. Rehefa tsy nanao toe-pahasalamana soritra aretina izy tao anatin'izay, dia midikany a efa ilay fiarovana sisany ao anatiny. Zava-dehibe amintsika ny fananan'ireo olona ireo. Raha mijery ny tele any an-dafintsika dia any France zao tany asina nanomboka anazy tamin'ny voalohany a, fa efa nanomboka mal sy fakimaly tany France, dia nanandra an'izy ireo hoe ireo olona manana an'ireo anticorps zany hoe manana TDR positif ireo a, dia manana ny rany izy ao anatin'ny rama tsy misy an'ilay fiarovana, efa manandra an'izy ireo zao hoe le plasma, zany hoe tsy le selamena zany fa le rano ao anatin'ny ran'ilay olina no afindra amin'ilay olona mba hahafahana anandramana itretena ilay forme sévère. Efa nanomboka tamin'izy io nisy tany asina zany, efa nanomboka nijery an'izay ry zareo a, fa eto Madagasikara ny fisian'ireo olona ireo izay tsy mitondra sy tsy mikaretina intsony a nefa manana ilay anticorps tena zava-dehibe ao amintsika izay ao anatin'izay. Fa reo olona ireo zany mbola azo eritreretina ihany a, ohatra hoe anerina ihany ny findranon'ny aretina, hitondra ny aretina, sa hoe efa tsy mitondra ny anticorps dia efa tsy atahorana intsony amin'izy ireo? Ny anticorps zany misy karazany maro, fantatra hoe misy anticorps izy araka ny teneny tele jeneraly ny alohana teo a, dia otrika aretina vaovaovao izy ity, zany hoe 2019 nahitana anazy a telo volana sa efa bolana zay nitatsika tao anatiny. Izy hoe mitondra hery fiarovana zato isan-jany tsy afaka tenan'izay tsika, fa kosa ny zavatra fantatra rehefa nifanena tsena zany le anticorps sy le virus a, dia mitambatra izy anankiroa, dia rehefa avy eo a poteny organisma ley satria lasa ngezangeza zay ngamba nafaka jerena, fa raha teny hoe fiarovana tsy afaka teny amin'izay a. Midika amin'izay a na positif na anticorps rehefa natodera, dia zao tena mitarika antsika rehetrarehetra mihitsy hoe
anao a ilay mesure barrière, ilay mesure izay fiatahana ara-tsosialy zany a gardena foana izay hoe milanirana ray metatra tazomina manasa-tanana matetika matetika mantsy mihitsa menimenina zao tsy izay litre alkoolika savony tompoko fidina ry ary zany dia mahazavony araka ny rehefa mahitarana aloha dia nana manasa-tanana fa zay ny tena zava-dehibe fa ny savony ara mbola mandaitra lavitra noho io zavatra io a satria mantsy nisy fotoana lasa business ilay izy dia tonga dia anatin'ndray miripaka daholo ny zay litre alkoolika kanefany a ny savony tena zava-dehibe ao anatin'io manarak'izay a dia tarika misy antsika malagasy mihitsy fa farak'izay vorehitra tsika satria lasa mandrolaroa sa manisinisy ndelo daholo nyolona rehetrarehetra nefany a tadidio fa mety tsy mikaretina raha sanatrian'le misy alainy tsy mikaretina anao dia manjara manaparitaka izy io izay miantony natonga hoe raha ohatra ka misimisy sera anao dia ataovy anatin'ny osarazo te a dia hoeto any an-trano rehefa avy eo dia areo anatin'ny fitoerana tokony izanyizany a fa tsy possible mihitsy ty mandreomandreoandreo ka sy mandefandefa leleraky ny tapitanety ty tompo raha ohatra indray moa zany ka hoe négatifa ny valan'izay tdr zay dia inona indray no tokony atao nidikany tdr négatifa zany dia nidikany hoe mbola tsy ny fanena tany coronavirus mihitsy ianao ohatra izay nenanao dikan'izany a tokony hitandrina ohatra ny olona rehetrarehetra ianao le izy hoa nyfitandremana zany tena zava-dehibe amin'ity coronavirus ity satria ny aretina rehefa hoe virus a dia tsy misy traitement izy io en général ny traitement misy amin'izao fotoanaizao zany a dia nyzavatra afaka atao anatin'izay a dia ny fomba fiasan'la traitement hoe mampidina ny fitombon'la virus ao anatin'ny olombelona ny virusida ny zavatra mamoany virus a tsisy tafiditra anatin'ny vatan'olombelo zany fa matanjaka le fanafoty fa ohatra hoe itila tabre ty zao ny asiana produit virusida dia mety fa raha tsofokany anatin'ny vatan'olombelona matanjaka be dia mety matin'la produit indray raha la olona dikan'izany any tsy hidiran'la virus ao anatintsika mihitsy ny zava-dehibe a dia zay mbola verenika ny ana positifa ho na négatifa alao nitandrina mihoatra lavitra moa zany négatifa hoe tena nitandrina tsy mikitikitika olona tsy mifitany fiboana ohatrano a ny fandosirana mihoatra ray metatra ny olona dia efa nyona fitiavany zany amin'izao fotoanaizao taloha mety hoe hitsoana rehefa bokana hitsoana rehefa marary fa amin'izao fotoanaizao a rehefa tiana ny olona dia hitsoana ray metatra fa rehefa keliny a satria izay ihany amin'izao fotoanaizao a ny zavatra fantatra fa tena mahomby a mba tsy azonany coronavirus oroa professeur azo etriretina koa ve ny makasika ny fanaovana fitiliana tdr ohatra ny manome négatif amin'ny valiny avy eo nefa ohatra misy ny pcr azo etriretina avy eo hoe manome valiny positifa izay inona ny afaka anazavana izay eny soatra amin'ilay fanontaniana tompoko trangy efa nisy zany tenenao zany rehefa mihitra anatin'ny vatan'olombelo anankiray ny virus a dia mitombo aloha izy dia tonga dia hita ao anatin'ny vatan'ilay olona fa reo antikory any izay dedavina amin'ny tdr eo a dia any amin'ny folo andro any izy vao mpotra aorianan'izay izy rehefa minimum zany a 10 jour eo dikan'izany raha ohatra ka hita melo ilay olona dia ataonao ilay testa dia ho positifa ny pcr any rehefa misy an'ilay otrikaretana anatin'ny vatany a fa ilay tdr mbola tsy mipotra ny antikory nananana problema mantsy zany satria nisy olo anankiroa anankitelo a menimenina be izy hoe fa maninona ny tdr ny négatif ka ampidirina any amin'ny confinement izy a fa nidika ny tdr positifa dia manana hery fiarovana ianao tdr négatifa tsy manana hery fiarovana ianao fa ny zava-dehibe amin'izao fotoanaizao rehefa ijery an'ilay marary a pcr positifa sa tsy positifa vao pcr positifa tompo dia tsisy adivarotra tsisy alaharo alaharo a tsisy négociation zany a fa miditra mihiboka aloha ianao satria nidikan'izany a mety amindra n'la aretina ianao zany dia tonga dia aloha resahana amintsika zany naeto taninarivo na any amin'ny faritany a fa nakely zanaka nabetsaka zanaka ninninona fa nananao zanaka ohatrany io mihitsy ny problemanao satria isan'ny olona marefo ny zanaka ao ka hoe satria matsy misy dia izy o ny zanaka kely ohatrano aloha izy ijana amin'ny zanany a tsy ipaka maty ao ny zanaka ao raha tazominao ohatrano io fandana aloha ianao raha tianao ny zanaka ao mandeha manantona any amin'ny hôpitaly a efa misy toerana natao tazomananao ny anatiny any a rehefa négatif ampiaseranao a velona somatsara ianao a velona somatsara ny fianakavianako tsy alao manao an'izay fantaniko farany professeur misy amin'izao fotoana izao ny famokarana le hoe arombava vita amin'ny lamba reo inona zany no hoe fikojakojana tokony atao amin'izy ireny a mba tsy hoe satria misy mantsin'izao le misy an'la ampiasain'ny olona olotsotra zao a na le masika chirurgical zao afaka misy fempotoana ny fampiasana azy dia makasika ny lamba kosa misy fempotoana ny vesa hoe ahoana ny fikojakojana an'izy ireny ny mahasamihafa anazy aloha zany anankiray a taratasy le masika chirurgical iny taratasy manandramy ianao masika chirurgical adineny zany fa fiandrora ny vavanao rehefa ohatra ka fiandrora ny vavanao a dia lasa tsy etanche tsony ny partie amin'ny vavanao iny a
dia mety midina ny fiarovana anao ilay anankiray a lamba. Zava-dehibe raha afaka manana possibilité manao ataovy masika anankiroa ny lambanao e, ny anankiray anaovanao marena dia ny anankiray anaovanao hariva rehefa mivoaka ny trano ianao, fa raha tsy manana an'izay anao fa anankiray farafaratsiny ianao a miaro ny tenanao. Ao anatin'ilay strocture ny tenen'ny filoham-pirenena tamin'ny alina tsyna misy kosy anankitelo lay izy. Le kosy anankiray voalohany asiana vizilinina ho azy eo mpanjaitra ohatra ny taratasy araikitra zay ny vizilinina. Misy anankiray dia misy anankiray dia mbola misy lamba eo anelanelany, zany hoe natao mihitsy mba tsy hisinny virusiditra any anatin'ny vatan'olombelona ny strocture n'iny zavatra iny. Mandrapahariva ny andro iny a tokony hiaro anao, fa kosa ny rehefa avy eo tandremo a fa tokony ho sasany iny zavatra iny a. Dia tandremo rehefa dilirina mafy be fa ny zava-dehibe a ny lomy anaty ranon-tsavony, voalomanao anaty ranon-tsavony a tonga dia simba lay virus, satria any le fony ny ivelany amin'ilay virus any voatratrany détergent iny dia tonga dia simba. Zay ny zava-dehibe fa tsy ny fidilirina n'iny elabe hoe dilirina fifakadiny iny zay vao afaka, fa ny zava-dehibe rehefa tonga ohatrano a lomy ao anaty ranon-tsavony vidy zay dia amaino a dia tokony hiverinana afaka ampiasaina andrazy rehefa avy. Mazava zay fanazavana izay a professeur Randriamanantany Izely a talet general misahana ny tolotra ara-pahasalamana eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka isaorantsika izy nitondra izay fanazavana izay. Izy ihany koa no vahintsika farany tamin'n'ity atoandro ity a ao tanatin'ity fandarana manokana ity, faraka ny fanambarantsika teny am-piandohana dia mbola iverineto izahay rehefa tonga ny antotanisa avy any anivon'ny Institut Pasteur de Madagascara zay sy ny professeur Filolotiana hitondra izay antotanisa mahakasika n'ity coronavirus ity izay. Fa tsara-patsahivana antsika ihany koa mahakasika ireo fanampiana izay tonga tety amin'ny centre de commandement opérationnel tety Ivato ho an'ny omaly, dia nisy ny fanampiana avy amin'ny orinasa Total Madagascara ka ireto izay fanampiana izay: carte carburant ho ana fiara miisa 300, carte carburant ho ana fiara faramanidana miisa 7 izay mitentina rota raika roa amby efapolo amin'nyzato tapitrisa ariary na 142 million d'ariary. Teo ihany koa ny vary milanja ray taona sasany avy amin'ny assurance mama. Farany ihany koa ampatsahivana antsika dia nisy ny fionan'ny filohan'ny repoblika Andrajoelina tamin'ireo filohana andrim-panjakana sy ireo filoham-piangonana tamin'n'ity maraina itya, fionana izay ny fampizarana vaovao sy ny fanakalo zakevitra taorian'izay, dia nisy ny filoan-kevitry ny ministra sy ny governemanta izay notarian'ny filohan'ny repoblika ihany. Dia izay ihany koa mamarana ny fandaharantsika tamin'ity atoandro ity rehefa avy eo indray isika mioneto manao tava vetivety ary tompo kilasy tompoko vavy.